mikrofoni bietom radioaktiv. I se kanë lacnene që mëzuma, am rëmë i fulur, stimë për fulur njëqë. Famirinën, i se kanë mëndur arif. Radio. Eftona ni fampalalamba vao arahinao eto amin'ny radio antsiva tompoko lasy tompoko vavy arosanao ireo lohatendry tsipakakery no sady tsimbolangaja idadafara ilay tovolahy notifirin'ny polisy tetsy manjakaray ny farany herinandro teo hoy ny fianakaviany milaza ny toriny polisy nitifitra izy ireo efa manomboka mirona miena ny sarany fitaterana entana an-dranomasina na ny frety maritima amin'izao raha toa ka efa tafakatra avy telo eny izany teo aloha miroso amin'ny fijerena ireo orinasa mpanadio volamena na ny mpanora findry ny fanjakana malagasy noferana dimy arivo sy fito alina ariary ny vidiny ambany indrindra ivarotany mpamboly ny iraiky laony lavany lamaitso. Alatsinainy fasivy ny volana mero amin'ny 20 amby 2 arivo miaraba tompokilasy tompokivavy ary manasanao ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny faranjikeninany no etsy amin'ny lafiny teknika ravaka isitoaina katiara andrerindrina kosa no manolotra ny vaovao izao tsika dia hiroso amin'ny fandalinana. Fandalinana arahinao isaky ny atoandro dia no fampalalam-baovao fandalinana trangam-piarahamonina sosialy tokarena politika iarahna amin'ny anikrahirimanana sy michel valbera tompolasy tombovavy dia faly tafaraka aminao indray ny atao anatin'ny fandalinana amin'nyity atoandro itya ny hoentsika hoalalinina ary dia makasika ny tontolo politika eto madagasikara nikrahirimanana miarabanao makasitraka michel valbera misaotra ny teknisiana isika keninany izay mampita ny feona amin'izao ataondro izao dia falany koa miresaka indray amin'ny mpiaino amin'n'ity ataondro ity manomboka ny herinandro isika atao anatin'ny fandaliana ny radio antsiva izay renao mo renesinao ny alatsinainy ka hatramin'ny alakamisy ao anatin'ny herinandro araka nambarateo michel albera dia iresaka politika isika horesana matetetika ny politika amin'ity herinandro ity satria fantatsika moa dia homariana amin'n'ity taona ity zany amin'n'ity herinandro ity ny maramarana kokoa michel albera ny fadimapolo taona ny roa amby fitopolo sy sivinjato sy arivo vanim-potoana manan-danja moa eo amin'ny tantaram-pirenena ary ny firenena tsy manana ny tantarany dia tahaka ny hoe firenena tsy misy fanahy anisany misongadina tamin'ny vanim-potoana ny roa amby fitopolo ny 13 May 72 isika ny 13 May roa amby fitopolo sy sivinjato sy arivo ny tolomana tamin'ny hoe sekoly miangatra ny ampiarana ny fanagasiana inona no vokatry ny tolona tamin'ny roa amby fitopolo aiza ho ay isika everina moa michel albera fa ho voavaly na amin'ny ampahany any aza amin'ny faramariana izay ho tanterana amin'ity herinandro ity fa ny ankehitriny amin'izao isika miresaka izao aloha zany dia mafana ny politika eto madagasikara satria dia mampisehony heriny ny antoky amin'ny fitondrana sy ny mpanohitra tarihany filoteo aloha marika ravalomanana inona moa fa dia mampisehony hery amin'ny famoriana olona amin'ny karazana kabary tsara lahatra indray a ary midika fa efa mampiseho ny fiomanana amin'ny fifidianana manaraka raha ny zava-misy ara-politika eto amintsika
Raha tany Ambatondrazaka ny filoha teo aloha marika ny valomanana roa herinandro lasa izay dia nanao hetsika koa izany lehibe tany Antsiranana ny antoko TGV sy RD tamin'ny farany herinandro teo. Efa lasa lamody mihitsy moa Michel Albert amin'ny fanaovana politika ity hoe famoazana indray ny matory famoazana ny matory na ilay redynamisation izany amin'ny fiteny frantsay ny antoko ataka ny ataony antoko tim mampametra-panontanina antsika ihany satria raha antoko politika dia tokony hiasa sy ho velona mandavataona fa tsy hoe anao redynamisation satria akaiky ny fifidianana. Farany zava-misy aloha izany samy mampiseho ny tanjany na ny TGV nambarantsika teo na ny antoko mpanohitra tarihany filoham-pirenena teo aloha samy mampiseho izany fa mahazaka olona samy mampiseho fa dia mandresy lahatra ny vahoaka mandeha daholo na olom-boafidy na olom-boatendry amin'ny andaniny sy ny ankilany izany hoe tena tafiditra mihitsy zany isika ao anatin'ny fiomanana sady indray amin'ny fifidianana amin'ny 23 sy 2 arivo. Mbola ireo antoko roa ireo moa no hita zany ankehitriny fa ny hafa mbola mety ho avy. Asa aloha Michel Albert tsy fantatra hoe firy indray ny kandida irotsaka amin'ny fifidianana filoham-pirenena manaraka eo. Etsakilany moa izany raha mitanisa ny asa vita ny filoham-pirenena ankehitriny ny TGV dia mitanisa kosa ny asa vita tany amin'ny 20 taona lasa tany amin'ny 15 taona lasa tany ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana sy ny Mpombazy. Milaza moa fa nahavita be ry zareo ary hafa mihitsy ny fiainana tamin'izany. Raha malala tsara ny tantaran'ny repoblika ny fandimbo moa isika Michel Albert ary fotoana araka nambara teo tena ampatsahivana mihitsy ny tantara dia samy nanana ny fomba fitondrany ny mpitondra teto. Tsara kokoa ny fiainana tamin'ny repoblika voalohany tamin'ny repoblika faharoa nitondrana Amiral Ratsiraka nisy koa ny tsara ary tsy azo lavina izany vao nampatsahivontsika farany teo ny amin'ireo fananganana orinasa maro dia maro nentin'ny filoham-pirenena dideratsiraka teto Madagasikara ary ankehitriny moa tsaroana sy tadiavina izany orinasa izany. Raha niaina koa ny fitondrany ny filoha eratonarmampianina dia misy koa ny tsara vita ny fanamboarana fotodrafitrasa ohatra ny fanamboarana tohatrano nesaka natao tamin'ny fampitomboana famokarana. Ankehitriny koa Andriamatoa Andrirajoelina filoham-pirenena dia tsy mitsahatra mitety faritra izany isan-kerinandro ary milaza fa ny tsy vita atao anatin'ny 60 taona moa dia zakainy ary izany ny anamboatra n'izay tsy vita tany aloha izany hoe tena tiantsika holazaina izany Michel Albert mbola tsy miova ilay fomba fanaovana politika aloha eto Madagasikara ary ny vahoaka malagasy izany raha ny marina nge Michel Albert sy tova an'izay hoe karazana fampitahana izay satria efa niainany avokoa ny repoblikany fandimby arainy tsara ny manavaka an'izay mpitondra ny fandimby izay. Raha ilaza zany sika androany fa iranona na iranona no navita misimisy kokoa dia tsy afaka ilaza an'izay isika satria afaka manao fampitahana na ny vahoaka malagasy eto Madagasikara na ny isa-tokantrano raha tena vita koa izay tokony nataon'ireo mpitondra ny fandimby dimy izany Michel Albert dia tsy tokony any amin'ny lahana farany amin'ny firenena manerantany no misy any Madagasikara ankehitriny. Ary indrindraindrindra Michel Albert ho an'ny andanina ho an'ny ankilany ao andreo mpanao politika izay mbola mieritreritra fa ny fifidianana ihany no tsy maintsy vaaolana eto Madagasikara efa miparitaka ary teny adikevitra be izao Michel Albert tamin'izao farany herinandro izao ny fanamariana izay nentin'ny banky iraisam-pirenena izay milaza fa i Madagasikara na mbola izy 70 taona aza dia tsy mbola atoraka mihitsy na afaka anentsika ny faripiaina ny vahoaka Rwanda izany hoe any Rwanda raha toka tsy misy ny tena hoe fiovam penitra mahery vaika na eo amin'ny lafiny politika na ny toekarena na ny lafiny ara-tsosialy. Asa aloha raha tena any an-tsainy reto mpanao politika efa miazakazaka mampiseho ny heriny izany sy ny tanjany izany ny fanamariana izay nomeny banky iraisam-pirenena ary na tsy ny banky iraisam-pirenena ihany aza moa Michel Albert dia isika malala fa mbola betsaka no tsy vita eto amin'ny firenena satria ny repoblikany fandimby dia lany teo amin'ny hoe adila politika
amin'ny fifandirana ara-politika ary amin'izao fotoana izao zany miparipary indray Michel Albert fa andeha anentsika fifidianana filoham-pirenena daholo avokoa indray amin'ny taona 2023 kanefa ny 57 na ny 70 taona resahan'ny pankreasam-pirenena mety mbola ho ampitomboana 3 na 4 sanatriavina raha toa ka tsy miova mihitsy ireto mpanao politika eto amin'ny firenentsika ireto. Ho an'ny mankirasam-pirenena moa ny ankereri-manana dia satriny tokoa aza mila lao ny zava-misy eto Madagasikara na satriny andady amin'ny tany tokoa ny malagasy mba angatadava sy hitrosa ary izy ireo ihany ny obaiko ny zava-misy eto Madagasikara mikopaka ny mafana sy ny mangatsiaka fa na izany aza nefa dia tsy ahivontsika fa na ny fahavononana ara-politika teto Madagasikara dia tsy ampivelively satria ho an'ny mpanao politika dia tsy mitsinjo afa-tsy ny tombontsoany manokana ihany. Ny mpanao politika malagasy tsy misy tena mijery akory ny amin'ny hoe manahoana ny fiaram-piainan'ny malagasy amin'ny ankapobeny hain'ny malagasy mpanao politika ny mitsikery rehefa any ivelan'ny fitantanana izy ary rehefa omena azy ny andraikitra dia tsy mahovoka firy akory eo amin'izany fitantanana ny firenena izany. Izany no niasan'ny mpanao politika teto Madagasikara ny any ankereri-manana tao anatin'ny repoblika ny fanesy teto amintsika ary dia io moa zany no everina fa tena fototry ny fanaovana politika tsy mahomby eto Madagasikara satria raha toka ny tanisany 20 taona lasa sy ny zavabita ny mpitondra tany aloha naninona tokoa ary nanitrotrongy amin'ny tany Madagasikara ary raha mahita ankehitriny fa tsy nitsahatra ny tontongany zany raha mijery fotsiny anentsika tany amin'ny taona 2020 ny faripiainan'ny malagasy nandingana ny taona 2020 dia avo telo eny mihoatra noho izay na ny sandany vola amin'ny fifanakalozana ny Frantsa frantsay tamin'ny fotoanandrony sy ny vidiny solika teto Madagasikara noho ny adla politika teto amintsika no niteraka an'izany rehetra izany dia tonga iray ankehitriny tanysaina ny zavanisy tany amin'ny 20 taona lasa kanefa tsy nahita na inona na inona ary nahoana tokoa moa no niala teo amin'ny fitoerany sy ny fitantanany ny mpitondra tamin'izany raha toa ka tena naomby ary tena araka ny tokony ho izy. Io mantsy tsy misy maharesa ny herim-bahoaka izany raha tena no tantanany sy ny toanany vahoaka tokoa ny mpanao politika amin'izay fikasana ataony raha toa ka mifanaraka amin'ny lalan-tsaina ho an'ny vahoaka malagasy ny zavatra ataony everina fa tena ho tonga tokoa amin'izany fanohanana tsy azo zongozonina izany na aty amin'ny fanoerana izany na any amin'ny fitondrana ihany koa. N'iza n'iza mantsy teto amin'ny firenena nilaza fa lany tamin'ny fiodonana voalohany dia vetivety monja taorian'izay dia niteraka ny fikorotanana ary dia ninjera ny mpitondra satria nanomboka narefo satria tsy araka ny tokony ho izy hoe ny zavatra natao sy ny tantanana dia io moa izany manakaiky ny daty ny 2020 izay daty famoiny avy eo amin'ny fanoerana na iza na iza zany nanohitra teto amin'ny firenena dia nolalovina io daty ny 2020 io ary ny sarina mpitaina ao anatin'ny hafatra ho an'ny malagasy dia ilay amin'ny hoe rehefa tonga ny 2020 dia tokony mirotsaka an-dalambe dia tokony manongana fitondram-panjakana ary tokony no eo no irodana zany fanjakana izany dia ny zava-misy anefa tsy mitovy mihitsy aloha raha ny tolona izay natao tamin'ny 2020 sy ny fomba fitakiana ataony reto mpanao politika tolona madiodio no nataon'ny mpianatra ny amin'ny hoe ny fampianarana miangatra satria ny fanagasiana no nivoizina tateoriana niova moa ilay endrika ilay lalan-tsaina nitondran'ny mpianatra azy fa ho an'ny mpianatra dia ny amin'ny hoe tsy mety ny fiangarana amin'ny sekoly ka misy ny sekoly ampianarina ny zava-misy any aminy fa eto amintsika kosa dia ny zava-misy manerana an'izao tontolo izao sy ny any Frantsa no tena nianarana tany an-tsekoly fa tsy nianarana mihitsy ary tsy nampianarina teto Madagasikara ny zava-misy eto amintsika dia ny arena izay tsy hita pespesena nisy teto Madagasikara ary tsy mahagaga tokoa raha miteny ry Ngaroland Ratsiraka fa tsy vitan'ny malagasy ny mitrandraka an'ireo arena ambanin'ny tany ireo satria tokoa tsy nampianarina azy zany ary tena tsy anavela hiditra ao anatin'ny sainy ny malagasy mihitsy izany rehetra izany dia misy olany ankehitriny zany fa manomboka ny karazana fampelezan-kevitra ninininona moa resantsika ny kareri-manana dia efa misy samilaza mpahaibe maso mihitsy fa hifarana afaka 500 ny fitantanany ny filoan-kehitriny ary tsy iverina eo amin'ny fitondrana intsony izy ary efa milaza fa tokony anao tsy litsofina ny amin'izany ny rehetra fa tsy hamerina ny filoan-kehitriny intsony
fampilesa-kevitra ve moa ny anaran'izany sa inona ny kerery manana tsy efa fifidianana ve zany zao izany resahana izany etsakilany ihany koa dia maneho ny heriny sy ny tanjany ihany koa nefa ny eo amin'ny fitondrana ka na dia eo aza ny mety ho kikika ataony ny fanoerana ny amin'ny hoe tsy naomby ary tsy navita na inona na inona fitondram-panjakana dia nisy zavatra nangingina ny seho tampoka avy any anatina fototra avitrasa samihafa nipotra any amin'ny toerana tamihafa tany izay tahotrany milaza tokoa fa tao anatin'ny enimpolo taona tsy nisy nanao tahaka ireny dia nipotra ny sekoly mampia nipotra ny kianja manara-penitra nipotra ireo karazana fototra avitrasa tahaka ny hôpitaly ny CSB izay misy any amin'ny toerana lavitra indrindra rehetrarehetra any hatramin'izay dia nanjary hita ankehitriny dia maneho ny heriny ihany koa izany ny ao anatin'ny fitondrana ary milaza ampahaibe maso fa mbola mahatoky azy ny 350 isanjato ny malagasy 5 tapitrisa na 6 tapitrisa ary dia mbola 10 ny malagasy izy izany hoe raha izay nozoina ny kerery manana dia samy mbola ao anatin'ny fampilezan-kevitra efa miandrandra ilay fifidianana amin'ny 5 sy 8 izany ny andaniny sy ny ankilany aloha amin'izao fotoana izao ary tena mifaninana mihitsy amin'ny fitetezam-paritra etsisero ho an'ny fitondram-panjakana moa tarihana andriamatoa andry rajoelina dia mitokana an'ireo zava-bita na lalana na fototra avitrasa tahaka ny hôpitaly na ny sekoly na ihany koa ny kianja manara-penitra etsy andaniny ihany koa nefa dia mamory vahoaka any amin'ny toerana samihafa ny avy ao anatin'ny ankolafy marika ravalomanana ary tonga hatrany amin'ny toeram-pivavahana mihitsy aza mangataka fitenenana saingy mbola tsy nahazo aloha satria dia mbola nijoro ihany koa ny fiangonana tao anatin'izay fanazana zany moa Michel Albert ny fitokanana ny asa vita izay ataony filam-pirenena dia asan'ny fanjakana iny ary asa tokony ho ataony fa raha mandinika koa isika ny manodidina ny filam-pirenena na ny mpiara-miasa aminy indrindra moa fa ny ataontsika hoe olom-boatendry na ny olom-boafidy dia mbola mila ezaka betsaka tokoa ary makalesona eo amin'izay hoe fomba fanaovana politika izay satria raha mijery fotsiny isika ny zava-misy etsy amin'ny antrena Michel Albert dia manaratsy endrika ny antokony maronisana ny antoko TGV ny zava-mitranga takandriny satria ina moa ny ady hevitra etsy amin'ny antenimiram-pirenena Michel Albert ny solombavam-bahoaka tokony solotaina ny vahoaka malagasy kanefa vao manomboka ny fivoriana dia efa sanatriavina hoe resaka alatra fanodikodonam-bolona eo anivon'ny promaharitra no resana voalohany vao manomboka ity fivoriana izay andiniana ny tetibolam-panjakana kana ity ny fanitsiana izany dia etsakilan'izay dia misy ny ady hevitra ny aminao hoe tokony hikatotrano sa tsy tokony hikatotrano andinika aloha mikasika an'izay efa fanodikodonam-bola ny tokony ataony ny solombavam-bahoaka izay dia ambaratsika fa tena manaratsy endrika ny filam-pirenena raha miresaka ny antokony maro anisan'ny TGV isika anisan'ny mampiseho hery dia ny hery heverintsika fa tokony ho aseho ankoatra ny asa vita izay tokana ny filam-pirenena dia ny hery izany izay nafahan'ireo olom-boafidy na olom-boatendry nanaraka tsara ny toromarika nanatanteraka ny veloranon'andriamatoa farany etsy amin'ny antenne mera aloha Michel Albert dia mbola heverintsika fa lavitry ny afo ny kitay raha nirafitra tahaka antony satria dia izay zao no ady hevitra izay rentsika dia tsy mahagaga moa ny be sy ny maro ny olom-pirenena laza fa tsy tokony akatotrano ny ady hevitra tahaka an'izany fa kafy mba hoen'ny vahoaka malagasy iray manontolo satria volam-bahoaka no miasa eo anivona andrim-panjakana inona tokoa moa no tokony hikatonana trano raha andinika sy famatsapasaka mikasika an'izany toe-bola izany fa dia avoaka eo anatrehan'ny vahoaka malagasy rehetra ny marina momba izany izany hoe amin'ireo andrim-panjakana mbola misy lesona tokony hotsoana misy tokony ahitsy raha toka efa misy moa ny mieritreritra fa tena andeha tokoa eto Madagasikara ny fifidianana filam-pirenena amin'izany taona 50 sy 8 izany midradradradra ny mangarahara tokoa ny mpanao politika misy solotena ny vahoaka malagasy etsy amin'ny antenne mairie izy ireo azakay mbola any anatina hoe trano mihidy tsy tiana horena iza n' iza ny zava-misy tsy raharaha tokantranonareo ny raharaham-pirenena fa raharaha tokantranonareo tokoa naninona ny tsy tany amin'ny antoko ianareo noho ny kiatotrano
na ihany koa tany amin'ny tokantranonareo fa rehefa tonga eny amin'ny antenimiera-pirenena izay antsoina hoe lapan'ny demokrasia, tokony alalaka ianareo miteny eny ianareo aza menimenina sy mitabataba rehefa tsy mahazo fitenenana na fohy de fohy ny fitenenana, ka nahoana tokoa rehefa iresaka ianareo mahakasika ny zava-misy ao anatin'ny antenimiera-pirenena sy mahakasika ny fiainan'ny firenena, maninona no mikatotrano, nahoana tokoa rehefa ny tombontsoanareo manokana dia hikatotrano ianareo avelao angarahara ho tazan'ny be sy ny maro ny zava-misy resahana eo anivon'ny antenimiera-pirenena, satria endrika fanimbana ihany zany ny antenimiera-pirenena aloha amin'ny ankapobeny, satria raha ny zava-misy tenany anika irery manana dia ny maronisa aloha tamin'ny farany teo dia ny avy amin'ny fanoerana, satria ny avy amin'ny mpitondra sy mpanoana ny fitondram-panjakana dia saika ny rodorodona ka ny antsiranana avokoa ny akamaroana izy ireo zany any ka tsisy tazana teny amin'ny antenimiera-pirenena, dia ireto avy amin'ny fanoerana indray zany no nangataka amin'izany hoe mikatotra amin'izany mba iresahana momba ny raharaha eny anivon'ity antenimiera-pirenena ity. Ny malagasy moa dia resahanareo foana ny aminy hoe tokony alalaka amin'ny fitenenana sy ny sisa, ka nahoana tokoa moa no tsy avela ho fantany avokoa ary izay resahanareo ao anatin'izany andrim-panjakana izany, satria manana zo alala ny zava-misy resahanareo tokoa ny malagasy izay nametraka anareo tamin'izany toerana izany. Hatreo ny fandalianantsika tamin'ny teatoandro ity ka tia randrerinirina fa iroso kosa isika ao anatin'ny fampalalam-baovao. Ny avan'ny trangam-piarahamonina avy hatrany no anomboantsika n'izao fampalalam-baovao izao, tsy paka-kerindry anao sady tsy mbola nigadra hidadafara ilay tovolahy notifirin'ny polisy teny Manjakarainy farany herinandro teo, hoy ny fianakaviany androandry notondroina ho efa malaza amin'ny fanafiana sy fakanan-keriny izay miendrika fanalaham-baraka, hoy ny fianakaviana nizo malasa teo no nandeha nivoaka ny an-tsena ity tovolahy ity saingy tsy niverina intsony ary tamin'ny tambazotra tserasera no nahita tany fianakaviany fa efa maty voatifitra ny polisy hidadafara. Raha nahatoy izao ny resaka nataon'Andriamatoa Ratovy nantenaina Roger rainy ilay tovolahy maty voatifitra ny polisy. Nivoaka nandeha niantsena zany, raha nivady niantsena izy vidy laoka azoma io a somary io fa de voaka teny vidy andeha niantsena izy a de tsy miverina tsony, papakelina anaovany tany tsy miverina tsony a, rehefa tsy miverina izy a de mipetraka le vadiny fatofa hoe tany aminay izy, nefa tsy tany tonga izy andeha hitady azy any aminay a, satria nzaka de hoe aloha jerena fa hitany tamin'ny facebook zany le publicité andalahy la hoe tratra dadafara de teo no nefany hoe tsy nzaka ve ty tratra dadafara fa jolaraindany rantsiafa gadrantsiafantsoka pomegidina mpinina zavatra tsy mariny daholo zany rehetra zany, satria zany ko na tamora la mbola tsy nidirany tsy ana manana fivelomany ara-dalàna izy ampivarotra izy, kanefa ny de zao vonon'olona zao finoana le zana fa tsy fantatra hoe rankinina za mahita ohatrany hoe rankinina le zavatra aloha antarazanany any fanalam-barakanay mihitsy an'le hoe zany tsy afa ntsoka tsy afa zany za aloha de tsy anakan'zany fanalam-baraka zany, fa raha ohatra ka meloka le zana fa avoaka le pirofo inona mpirofo fa gadra tsy afa ntsoka izy, inona mpirofo fa mpangalatra sy jolay izy, ary manahoana raha mpangalatra jolay intsina tokony fantatra ny anarany fa tsy foroporonina hoe raha dadafary, tokony fantatra ny anarany manana ny anarany ara-dalàna izy na taratatsy fantatra hoe inona zany zany velo sorolony hoe raha dadafary nefa ny tsy zay le izy a eka napetraka zalahy teo amboniny teo le basy ny tany anaty facebook iny e basy izy moa ny tokony anana ny basy zany, fa zay zany le fomba fiady rehefa ohatra ka hoe tia hamono izy e zay le fomba fiady a fahitako azy raha aloha tsy tokotia raha efa vononany fitokerina ny tontonra ny tarehany sy any satria hotana be mihitsy amilohany tarehany zany efa tena any dia zareo mitifirina misy tifitra eto amin'ny tendany eto a deva a itifitra eto a hitana eo mihitsy zany a de ny ana moa zany noteny tao amin'ny karakaramoka hoe amfiany ao koa mbola isany tifirina. Ametraka fitoriana ary ampiakatra ny raharaha eo anivon'ny fitsarana moa ny fianakaviana raha ny fanazavana izy ireo hatrany. Hitondra amin'ny raharaha zay izay a tsy maintsy miala ny sy fanalam-baraka ataona izy alanina amina zanaka ia zay dia apakatra ny eo amin'ny fitsarana hitondra an'io zay hitory a za ray aman-dreny za ray niteraka azy mihitsy zay no natonika any asotra izy mipetraka zany zany mety tsy fantatra ve hoe nalaina keriny ve le zanako de taizany eto nefa raha nisy an'izany Manjakaray a tokony alaza be tany Manjakaray zany hoe tany no samborana anazy azonao zavatra tsy
tokana izay ara tsy mahay nininona fahatsanjanahary rehefa aza mahaizy nefa vonoanjalahy tsy mahafantatra hoe misy zao fa raha misy an'izany amin'ny faritry ny tokony anay satria zay ny anjanahary tany amoroka ka tany zay no mitady zay zany de hitany tany amoroka izy de ny tao amoroka miteny hoe polisy manatatsotra izy a polisy izy de zay moa zany zay ve zany de inona natantra zay fa hoe angalatra de hoe teny manjakaray a no azahoana azy de vonoana zavatra tsy possible atao zany zany saiko zany mitoena aloha fa de andevona ny anay zay satria maty ny anay a fa tsy fantatra hoe misy mampamono olona ve eto amin'ny tany firenena amin'ny tsirariny ohatran'zay. Nanamafy moa ny teo anivon'ny polisy pirenena tamin'ny fanambarana izay navoakan'izy ireo momba nyity atranga teny Manjakaray ity fa teo ampikasana anao fanafiana no voatifitry ny polisy ary nitarika tamin'izao fahafatesana izao tamin'ny nitifirina ny dadafara izanitry mbola hita teny aminy ny basy izay nampiasana nandritra izanitry ho hatrany teo anivon'ny polisy pirenena noho izantsika ny fampalambao kosa dia nisy vaovao teny anivon'ny teny amin'ny lapan'ny Ambotsirotra izany anatin'ny fanomanana ny fionamben'ny tanora katolika na ny GMG andiany fahafolo izay hotanterahana any Antsirabe nisy vovoana pirenena katolika ny tanora na ny VPKT ho fanohanana ny fikarakarana izany dia nanolotra fiara ho an'ity vovonana ity ny filoha Andry Rajoelina Androandry teny amin'ny lapan'ny Ambotsirotra tsy ahivona fa ny 30 aogositra hatramin'ny 4 septambra 2022 izao no anatanterahana izay fionamben'ny tanora katolika na ny GMG andiany fahafolo izay toy izao ny ampandry tamin'ny fandraisam-pitenena ny filoha Andry Rajoelina nandritra ny fanolorana ny fiara ho an'ny VPKT na ny vovoana pirenena katolika ny tanora. Ao anatin'ny fanomanana tokoa tsika ny GMG andiany fahafolo na ny journée mondiale de la jeunesse zay ho totosaina any Antsirabe. Raisy ny teny filamatra zay miraisy lasony savidina atao anatin'izany de miteny hoe mitsangana fa toko vavolombelo ny zavatra efa hitanao ianao ary zay teny filamatra zay indrindra no etiko a anitanana sy anitrahana afaka kely ho an'ny tanora ankehitriny zay hoe mitsangana ary raisy ny andraikitra tanterahanao ampanendrehana eo anivon'ny adidy na eo anivon'ny fiangonana na eo anivon'ny firenena. Izay indrindra no mahavory atsika eto androany satria rehefa tonga ny ianareo mpikarakara zay natotosa mpikarakarana an'izay GMG izay a mandinobaravarana dia tsy nysalasala ny tenako a fa dia nieno ary miaraka nijerytsika hoe ahoana marina nanaovana ny fikarakarana nyity GMG ity satria moa fantatsika fa ny tanora katolika rehetra manerana ny nosy fa nany kristiana aza dia mandray anjara ao anatin'izany GMG izany. Noho izany dia fikarakarana lehibe, fikarakarana goavana ho an'izany ary akoatran'izay zavatra hafa moa fa sapatsatatra lava sapatra ny androany a dia ny zavatra resantsika dia rehefa niteny ro tanora hoe Madagasikara midadasika ny fanomanana lehibe a ary ao anatin'izay indrindra no hoe ny tanora mpikarakara ao anatin'le izy a dia mandeha taxi brosy, mandeha taxi be dia ohatrany nanohana anay ihany le izy ary inona no afaka hifanampiana dia raha nangataka ny tanora hoe mba mila fiara izahay Andriamatoa Filoha dia misy androany zany no lanorana tsotsotra anolorantsika nyro fiara vaovao ho an'ny tanora ao anatin'ny vondrom-pirenena katolika. Ny fiara moa zany dia ho atolotsika ho an'ny conférence hosoratana amin'ny conférence épiscopale de Madagascar. Zay ny ampahany tamin'ny fandraisam-pitenena ny filoham-pirenena Andry Rajoelina fa fotoana fanehoana sy fandalinana ny finoana ary andraisan'ny tanora ny afatry ny fiangonana ny fotoanan'ny GMG ankoatra ny fikarakarana izay fionamben'ny tanora katolika izay dia ho ampiasaina amin'ny fitetezana ny Madagasikara itoriana vaovao mahafaly ihany koa ity fiara izay natolotra androany ity hoy Monseigneur Gabriel Randriana Tenena izay ny solotena ny avomera ny veka momba ny fitoriana ny vaovao mahafaly ny laikarana toy izao.
ankoatra ny fanomanana ny GMG io fiara io andriamatovolo dia hitetany Madagasikara, zany hoe hitoriana ny vaovao mafaly, izarana hafaliana ary indrindra indrindra ampandrosoana ny fiainam-panahy sy ny fijoroana vavolombelona ataon'ny tanora manerana ny Madagasikara. Ka tsy ny VPKT ihany misitraka n'ity fanomezana sarobidina tolotra ity fa ny tanora manerana ny Madagasikara manontolo ny torako ny feo hisaorana anao amin'izao fanomezana sarobidy izao. Efa fantatra andriamatovolo ny fitiavanao ny tanora sy ny ezaka ataonao mba ampandrosoana ny fiainan'ny tanora eto amin'ity firenentsika ity. Ary efa hita ihany koa ny fanomanana ataonao amin'ny fanomanana ny GMG amin'ny lafiny maro isan-karazany, ka dia efa hitondrana sady ny fankasitrana ary amin'izay efa vita sy amin'izay mbola atao momban'izany andriamatovolo. Afa manome antoka ireo mpitatitra an-dranomasina iraisam-pirenena ny fisian'ny fenitra mipetraka amina foto-drafitrasa toy ny serana tsambo eto Madagasikara, ny fanatsarana ny lalàna dia isan'ny fampitoviana izany lenta izany ka sady tsy hampiakatra ny fiantohana ny sambo na ihany koa ny antsoina hoe fret maritime. Misy ny atrikasa anatsaran'izany lenta ny lalàna malagasy izany hitovy amin'ny fenitra iraisam-pirenena amin'ny fitaterana an-dranomasina na ny antsoina hoe ISPS. Andriamatora Joelson Rado, secrétaire général du ministère ny fitaterana, no mitondra ny fanazavana teo amin'ny fandraisam-peon'ny obon'andranina partona. Misy an'ilay antsoina hoe code ISPS ao anatin'io ny ahafahana mametraka ny foto-drafitrasa mitovy lenta amin'ny hafa, toy izany koa ny fitaovana ampiasaina mampiasa an'ireo foto-drafitrasa ireny. Dia misy karazana fitaovana na sambo na ny fitaovam-pifandraisana ahafahana mitovy amin'ny ampiasainy amin'ny iraisam-pirenena. Zany hoe raha miditra rehefa manana n'ilay code ISPS ianao dia mora amin'ny olona ny mahazo antoka fa azo idirany iserana tsambo dia maro ny afaka miditra eo dia samyny olona ny mampiasa an'ilay foto-drafitrasa. Fa raha ohatra kosa tsika nefa tsy manana an'izay dia izay ny mahatonga ny ohatra hoe ny fiantohana assurance maritime lasa miakatra lafo be, na ihany koa mahatonga ny atao hoe fret maritime zay misy fiatraikany eo amin'ny entana zay afarana. Dikan'izay dia misy fiatraikany ihany koa any amin'ny vidiny entana izay tonga eo amin'ilay firenena anankiray. Izany izany ilay ataoko hoe tombontsoa lehibe azo tsapahitanana ho an'ny firenena izay manana sy mampiasa n'ilay code ISPS. Eto amintsika efa manana ny serana tsambo tsika mampiasa an'izany a, fa nefa na izanona tsany dia tsy maintsy ampakarina hatrany ny lentan'ilay satria tsy poriny tomasina ihany na miporiny oala ihany no ataoko hoe serana tsambo eto amintsika. Fa maro ireo serana tsambo fanampiny, misy eo amin'ny 7 ambin'ny folo angamba izy na 5 ambin'ny folo nampiny. Ireo izany no ezahantsika ihany koa atosika mba hiakatra ny lentan'ireo serana tsambo. Efa manomboka ny ena kosa izay fret maritime izay raha tafiakatra hatrany amin'ny afo telo eny izany hoiatran'ny fanazavana. Io moa dia atao hoe fenomena mondiale ilay izy, tsy tsika maventy Madagasikara rery ny tratran'ity fret maritime zay miakatra ity, fa kosa ny firenena rehetra zay mampiasa an'ilay izy satria misy moa ilay atao hoe fikorotanana tratran'ilay fahasarotany vezivezena teo aloha teo. Dia ireny zavatra ireny izany no atao hoe manome an'izay ilay fiatraika an'izay a amin'izao fotoana. Kanefa raha ny ezaka izay ataon'ny iraisam-pirenena amin'izao fotoana dia mitady ny hevitra ahafahana mamerina amin'ny atao hoe tany sazo teo aloha indray a talohan'ny siny ireny fahasairanana ara-pahasalamandre triple izy zao to triple fa efa atao hoe ny lalan'ny midina le tendance amin'izao fotoana. Ny fandrahamaso ireo sambo miditra ka ny fijerena raha manaraka ny fenitra ireo ekipa ao anatiny no andraikitry ny APMF na ny antokon-dRaharamosana ny fitaterana an-dranomasina sy an-dranomamy na ny fahatongavan'ny sambo na ny fiangana dia dinga nataon'ny APMF ihany koa ny fanaraha-maso izany. Ny fivezivezen'ny olona ao anatin'ny faritry ny seranana dia anisan'izay dingan'izay ihany koa. Andriamatoa Andrianantenena Edmond, talejeneralin'ny APMF no mitondra ny fanazavana.
autorité désignée ny APMF zay dia izahay zany no manaramaso sy mampiakatra ny niveau de sûreté eny amin'ny seranatsambotsika zany izay mifandray eo amin'ny iraisam-pirenena zany anisany ataoko hoe asan'ny APMF ihany koa zany akoatra ny resaka installation izy ihany koa no manaramaso zany ny fenitra SPS io any sambo izay misehatra eo amin'ny iraisam-pirenena ka eo ambaniny le tsoina hoe pavillon malagasy ary farany fa tsy kely indrindra ny APMF zany a no mendraikitra ny coordination ny tsoina hoe action d'intervention andreo le partie prenante zany a amin'ny formalité de départ sy arrivény sambo eny amin'ny seranana ofisialy SPS moa zany dia makasika ny sambo sy makasika ny seranana zany zany hoe izy ireo de fepetra na fenitra na ny tsoina hoe norme zany international amin'ny vita kosa ny fanadiadiana mifototra amin'ny fanaraha-maso ny fitandremana amin'ny fitaterana an-dranomasina ranonambarany APMF momba ny faharendrehan'ny sambo MS Francia efa miroso amin'ny fanadiadiana ny fitsarana sy ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao mitondry fanazavana mety ny sambo zany a ny olona tao anatiny ka tsy de hoe le fikaran'ireo olona reo tao loatra ny olana fa zareo zany dia miainga tany amin'ny romaraina rehefa manomboka zany a miposaka ny masoandro dia ny anafana zany tao anatin'ny sambo ka miteraka ny fivizivizen'ireo olona reo ny fihetsehan'ireo olona reo nefa zany a miteraka zany déplacement du poids tao amin'ny sambo ary miteraka ny letsoina hoe instabilité zany ary zay instabilité zay zany a dia namplifie n'ilay situation météorologique tamin'ny le maraina io zany hoe teo anelanelan'ny amin'ny dimy sy ny amin'ny valo ora maraina zany zay somary nietsika zany ny rano rehefa nietsiketsika zany ny olona tao anatiny dia miteraka n'ilay savonnement zany zay zany a amin'ny akapobeany a ny ataontsika hoe antonantony zany a sy résultat ny enquête de sécurité zany maintenant ny resaka enquête judiciaire moa dia iny dia tsy anjaran'ny APMF zany a fa anjaran'ny eo amin'ny fitsarana sy ny fitandra ampahafantarina isika mpanaraka ny radio antsiva oriana izao vaovao izao ovahiny eto amin'ny radio antsiva ny profesora Sami Gregoire Ravelonirina filohan'ny CSS sampanantananarivo na ny sindikan'ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra anizantsika ny fampalalam-baovao dia noferana dimy arivo sy fito alina ariary ny vidy ambany indrindra ivarotany mpambolitry ny iraiklao amin'ny alavan'ny lamaintso tsy maintsy jerena ny tombontsoa ny tantsaha tanterahana izanitra amin'ny alalan'ny fametrahana ny tsena ny lavan'ny lamaintso voavaliny etaetan'ireo mpamboly lavanila niaona tamin'ny ministra Edgar Razafindravay mpikambana dimy ao amin'ny governemanta no nifanatrika tamin'ireo tianina amin'ny sehatry ny lavanilina any amin'ny faritra Sava ny farany herinandro teo no tanterana izany anisan'izany ministra ny fampiroboroboana ny indostria sy ny varotra ary ny fanjifana ny ministra ny atitany sy ny fitsinaram-pahefana ny ministra ny fitsarana ny ministra ny fambolena sy fiompiana ary ny sekretera mpanjakana miadidiny zandary mariam-pirenena natao lobary andasy ny momba ny fisokafany tsena andavanilina maintso ao amin'ny faritra Sava ny vidiny lavanilina maintso ary ny fiarovana ny raharahan-davanilina izotra ampahamarinana andriamatoa Edgar Razafindravay ministra ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra ary ny fanjifana no miresaka toy izao zavatra telo nodimiana teo ny voalohany dia ny fametrahana ny calendrier l'ouverture ny campagne ny vanivertra ny faharoa ny resaka momana vidiny io moa dia zava-dehibe mihitsy satria teny filom-pirenena izy io dia ny hoe 75 000 ariary ny farany ambany fianana ny vany maintso dia ny fahatelo ny fampiarana an'izay zay ny antondianay dimoralay ary resaka ny fanaovana teto moa dia nafinaritra satria nataon'ny zareo avy amin'ny mponina teto moa zany a reo tompona ndraiky teto mitatitra dia hoentina any amin'ny any amin'ny conseil de gouvernement amin'ny alarobia dia amin'ny alakamisoa avoaka izay calendrier
Napetraka ihany koa ny fepetra samihafa toy ny tsy maintsy anana ny mpanangom-bokatra sy ny mpikarakara ampividy lavanilina karatra mamatiana mahita mazava tsara ny alalan'ny lavanilina amafisina ny sazy amin'ny alatra lavanilina apetraka ny bourgade manokana mangataka ny isoka fa ny tsena ny lavanilina ny 20 jona izao ireo mpambolitra andriamatoa ary sinoda ravista miresaka atoy izao Fepetra mifanolo-fanolo tsy mitsongo grapy jiaby fa le matoa tsongony avidiny mba angalagna fahasasana amin'izao krizy mafy be mahazo ny vahoaka malagasy ka angatahnay ny hanoka finavio amin'ny 20 jona fa lavany matoa ny varota tsisy tantsaha tsy mahalala lavany matoa zany fa matoa mitsongonina azy aloha tsisy fitokisany ivao fiarovana azy ka ny tompona ndraiky sekretera ampanjakana ny azandarimarin pirenena misaiky dia isan'ny tegna nametraka mafa agnano mitandevitra na Orinasa mpanadiovolamena na rafinera roa any Suisse no efa namaly ny fangatahana amin'ny anadiovana ireo volamena ao amin'ny Banky Foibeny Madagasikara ho lasa tahiry azo ifanakalozana na or monetaire. Taorian'ny fanapahana noraisina tamin'ny filan-kevitry ny minisitra momba ny fananganana tahirim-bolamena dia niroso tamin'ny fanaovana tolotra ny tadiavana izany ny Banky Foibeny Madagasikara. Iroso amin'ny fijerena ny antoerana ny momba ireo orinasa arak'izany ny fanjakana malagasy isan'ny toromarika ihany koa ny ampitomboana ireo volamena ho amin'ny tahiry ka fantatra fa orinasa malagasy iraika ambin'ny folo no efa mahafeny ny fepetra amin'izany. Andriamatoa Rakotomalala Olivier, ministra ny renak'ibontany sy ny loharanonkarena stratejika no manazava momba izay. Dia tsy maintsy ireo atsika hoe rafineur manaraka ny fepetra iraisam-pirenena ny London Bilan Market Association na ny BMA no mahamadia antsika an'ireo ho lasa or monetaire dia zay zany ny fanapahan-kevitriny ny ekeniny ny filan-kevitry minisitra ny fanakaterana zay famadiana zay efa tahirim-bolamena dore antsika zay ho lasa or monetaire ka manomboka eo zany a dia efa misy koa ny fanapahan-kevitra andraisin'ny filan-kevitry tantana amin'ny Banky Foibena tamin'ny 2020 volana avril tamin'ity 2022 ity dia afara mampiditra ny volamena anisan'ny reserve de chance ka manomboka voavita ny famadiana azy io any amin'ireo rafinera accrédité BMA dia mitsofoka rehetra any ao anisan'ny reserve de chance ao anatin'ny Banky Foibena izay volamena voadio izay mitohitohy zany a nefa izay zavatra izay tsy hijanona amin'ilay iray taona fa di mizaha zany dia tsy maintsy misy fisidiana tsy maintsy atao anosoniavana ny fifanarahana amin'nyireo rafineur crédité BMA na ny velana anombana izay asa izay ny amin'ny fanamany tambona dia misy any Suisse dia isy zany a ny tsy maintsy fijerena miaraka amin'ny Banky Foibena ny atao hoe diligence fizika zany hoe tena tsy marina inona ny zavatra ataony a ireo rafinera BMA ireo ireo koa zany dia toso-kevitra ka ny tahirim-bola iraisam-pirenena ny FMI na amin'ny hoe odireto no fetra ekeniny fety iraisam-pirenena ireo orinasa manao ny rafinery anavolamena io ekeniny fepetra iraisam-pirenena ny banka tao anatin'ireo nandrefasana ny fangatahana offre hoe ahoana ny anaovana lohana raha ireto ny zavatra mananay misy anakiroa zany a misy anefa tena namaly gorera rosy any Suisse a dia misy koa zany mpampianaka esa fa ny gorera rosy moa zany efa tena hoe hiditra lalina tamin'ny fampahalalana tamin'ny Banky Foibena. Fa isy fandrindrany amin'ny alalan'ny antsoina hoe zone d'encadrement kosa ireo mpitrandraka madinika amin'ny harenak'ibonitany io dia mba hahatonga ireo mpisehatra azo tombony amin'ny asa-taony ary koa mba hanarahana ny lalàna amin'izy. Tahaka izao ny fomba fivondronan'ireo olonaireo a tahaka ny hoe izy ireo tsy maintsy rattache amina commune hoe commune samihafa no misy izy ireo fa tsy maintsy olona hita lehibe nyfanana hoe rety le vondrona ary tsy maintsy manao fanambarana ao amin'ny commune zay misy azy ireo vondrona olona mpitrandraka madinika ireo avy eo zany a voalaza mandininy fa araky ambe folo amin'ny alalan'ny fenekibontany koa fa hoe tokony isy a hoe statut type ahafahana mametraka ny maharadalàna ndreo vondron'ireo olona mpitrandraka madinika ireo a
dia efa voatanteraka moa zany tamin'ny alalan'ny didipitondrana laharana fa 3/7/7 tamin'ny volana avril 2024 nametraka n'io statutipa na groupement io zany dia ny pitsopitso ny fanatanterahana rehetra zany a dia voalaza ao anatin'ny 5 sy ny 20 amin'ny didim-panjakana fanatanterahana ny lalàna fiainarena kibonotany zany rehetra rehetra zany zany a no manome antoka atsika fa ao anatin'ny sehatry ny ara-dalàna tanteraka no anatanterahana anio a zone d'encadrement io. Ny ahoana sy ahoana moa zany mety ho fandehany dia zao hoe misy vorona zany a dia vorona mpitrandraka madinika any amin'ny kommune tsirairay avy any a dia rehefa constitue izy rehefa voapetraka ara-pomba ara-panjakana dia mandefa manao fanambarana ilay maire mankany amin'ny fitaliavam-paritry ny arena kibonotany dia rehefa avy eo iny fitaliavam-paritry ny arena kibonotany io zany mandefa ny mampiakatra mankaty amin'ny borao amin'ny kadastra ny esy aty amin'ny dia izay vaovao izay ankohatra itoko kilasy toko vavy no mamarana ny fampahalalam-baovao mankasitraka anao naharitra ny ano izany hatramin'ny farany iroso avy hatrany amin'ny fandraisana ny vahiny eto amin'ny radio antsiva